Koragnantsika niany mikasiky dépression, satria zegny resaka dépression io mbala sujet très délicat amy fiainana, mbala sujet très sensible, satria zegny amizao ty, dans le monde entier, 500 millions olo tatrany dépression io, avec preuve zegny, fa tsy maintsy misy olo ambadimbadika agny tatrany, fa mais tsy avec preuve. Olo 500 millions tatrany dépression. Ary zo fiainana io tsy vahiny amitsika, fa atsika jiaby samby nandalokany dépression madinidiniky, hoe atsika jiaby zegny samby déprime madinidiniky. Fa izy ka olo zegny amin'ny durée ny dépression anazy, na hoe izy ka olo amin'ny antony na tonga izy ny déprime. Fa resaka dépression zegny, za matoky atsika jiaby samby mahay raha zegny. Maro karazagna dépression io, ary dépression io vraiment aza raisiny ambanin-javatra, satria mikasiky santé mentale. Maro karazagna dépression amy fiainana. Misy dépression passagère. Hoe dépression passagère zegny, hoe asa zegny anao igny nisy événement zegny très douloureux amy fiainagnanao, hoe nisy fotoagna zegny, fotoan-tsarotro zegny nandalovanao, par exemple hoe nisy fahafatesagna, na hoe divorce, na hoe fisaraham-bady, na hoe problème social na familialy, de anao zegny midéprime. Igny zegny dépression passagère, satria zegny nisy choc hely nahazo anao, de igny natonga anao ny déprime. Misy ndraiky olo sasany manana dépression saisonnière, hoe isaka misy changement de climat izy zegny midéprime. Par exemple zegny hoe asa zegny hoe andro nafana de nivadiky manintsy, hoe ririgny. Misy olo agnatin'ny changement de climat igny midéprime, satria zegny asa zegny andro igny commence manintsy, asa andro igny commence malaky tsofotro, asa andro igny maraindraigny hela mipiaka, asa anao igny mandeha miasa maraindraigny andro maiziky, mody ariva anao andro maiziky. Ary matetiky ndraikindraiky asa hoe andro mora tsofotro, de anao zegny efa tsy afaka magnano zay raha fataonao taloha zegny antany, satria andro mora tsofotro, andro fa haligny, de mila mody ndraiky. Regny mampidéprime olo. Dépression karaha regny mbala tsy dia raisintsika hoe grave, fa misy dépression sévère. Dépression sévère io zegny, anao koa zegny efa niconsidéreny docteur na hoe olo hoe anao tatrany dépression sévère. Anao zegny tatrany dépression sévère, pourquoi? Parce que anao zegny miaccumuler raha négatif amy fiainagnanao, miaccumuler tout ce qui est malheur, tout ce qui est négatif, tout ce qui est ça va pas, avorinao agnatin'ny fonao, agnatin'ny saigninao, de à force anao tsy tafiboaka amizegny. Ary ndraikindraiky anao zegny na anao midéprime, tsy hainao ino antony, na fa tout va bien fiainagnanao, ndraikindraiky io fa anao miplonge amy dépression. Or anao zegny mandinidiniky hoe karaha fa ça va amy lafiny zao, karaha fa ça va amy lafiny asa, karaha fa ça va amy lafiny couple, karaha fa ça va amy lafiny financière, karaha fa ça va amy lafiny familialy ou bien socialy, fa ino mahatonga zara mbala midéprime igny? Ndraikindraiky avy amin'ny hoe anao zegny miaccumule raha maro loatra. Miaccumule raha maro loatra anao, de lasa un jour lasa mistocké, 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 de anao tatrany dépression igny. Le dépression vraiment aza raisina ambanin-javatra, satria zegny anao tsy midétecte en fait ino natonga anao ny déprime. Fa izy koa anao zegny mbala hazonao onogno fa hoe zao antony nampidéprime za igny, anao mbala moramora amy zegny mimpody à la normale. Fa izy koa anao zegny efa tsy midétecte en fait ino nahatonga dépression anao igny, anao ndraikindraiky sarotro be miala aminazy, sarotro. Ary anao koa fa tsapanao fa hoe asa zegny anao hazahazonao onao fa ny déprime, ataova tout en sorte fa anao miala amizigny. Sarotro miala amizigny, fa ataova tout en sorte, managna volonté vraiment, managna courage, satria matetika atsika koa fantatra ny dépression io ndraikindraiky commence misy isolé, tsy tia hita olo, antisocialy. Anao zegny lasa mienfermé toute seule, anao tsy tia koragna amin'olo, misy olo aza magnantso anao tsy raisinao. Anao tsy mandray appel qui que ce soit, anao zegny vraiment envie de rester seul. Ndraiky anao tsy malany hanigny, tsisy appétit. Ndraikindraiky anao tatrany trouble de sommeil, tsy mahita torimaso. Asanao mandry amin'ny alina io fa 3 heures du matin taitra anao, tsy tafandry. Asanao mijaly be mahita tori, mitrouble zegny le torimason-tegna. Anao commence tsy matoky tegna, hoe tsisy estime de soi. Or anao taloha zegny anao capable magnano raha pa. Anao tatrany dépression, lasa tsy matoky tegna, lasa mavozo. Izy ka misy raha zegny misy epasy amin'ny fiaignananao, anao matatro lalandava, lasa matatro lalandava, misangoasy, miasa aloha lava, misy inquiète amin'ny avenir. Anao commence tsisy affection, tsisy affection zegny anao, même envers haigninao tompony anao tsisy affection, anao tsisy motivation. Na raha fataonao andavanandro, anao lasa kamo anao azy, tsisy motivation anao andeha hagnano, anao tsy capable anao. Motivation physique anao tsisy, moralement tsisy. Izy koa fa karaha igny nataony état-nao, commence anao mangala bonne décision amizigny ary anao mila vraiment déterminé. Diany mbala dépression anao zegny mbala un peu léger, légère. Anao zegny direct mangala ny bonne décision, ataonao hevitra iadivanao amizigny. Ataonao hevitra par tous les moyens. Déjà pour commencer, anao zegny commence ataova raha tiany fonao antsendriky. Raha tiany fonao nefa tsisy impact amin'ny physique-nao. Déjà commence petit à petit. Anao zegny hiala amin'ny dépression magnano petit à petit, magnano pas à pas ary vraiment aza resigna ambanin-javatra. Izy io ty nahainaro effectif n'olo tatran'zegny. Nahainaro. Tsy hay ino antony. Tsy hay ino antony. Olo zegny on dirait fa nahay un peu plus sensible, fragile. Maro olo de plus en plus fragile izy io ty. Amin'ny fiainana io, izy koa anao tompony tsy handiniky haigninao, io tsisy olo mandiniky haigninao à ta place. Olo juste mivolagna vava, izy koa hoe par exemple mahinakinaka, fa misy ny sasany tsy agnaty fô. Fa anjaranao tompo zegny vraiment mangala miprendre fiaignananao en main tout simplement. Fa dépression io maro, misy olo sasany tatrany dépression postpartum. Izy boka miteraka igny tatrany dépression jusqu'à tsy haiko io asa ataontsika hoe mandeha sambola amy durée nazy, satria ino mahatonga viavy sasany tatrany dépression avy miteraka? Satria zegny vie familiale miova. Asanao igny nahazo tsy haiko bitomoagny, asanao igny mamelogno tsy haiko manoka asa, tout ça en fait lasa olo araiky lasa tatrany dépression. Misy olo sasany tatrany dépression parce que asa izy igny zegny tatrany maladie grave. Maro maro vraiment. Donc aza resagna à la légère raha volaniko.